Miarahaba antsika rehetra, tonga soa ato anatin'ity vidéo ity. Somary fohy moa izany izy ity fa ho hitanareo ato avokoa ireo zavatra izay hitranga rehetra izay hoe rendez-vous an'i Tsotso sy Zofa moa izany araka ny efa hitanareo tany amin'ny émission Speed Dating tany. Eto moa izany dia mbola tsy fantatra hoe hiaraka tokoa ve zareo sa ahoana fa ho hitanareo any amin'ny fiafaran'ny fandaharana any. Eto izany aloha dia hoe rendez-vous fotsiny no omena zareo, rendez-vous fotsiny no omena zareo fa anjara zareo no manapa-kevitra hoe hiaraka ve zareo sa tsy hiaraka rehefa any amin'ny faraparany any. Dia ho hitanareo ato anatin'ity horonantsary kely ity ny resadresaka izay niarahan'izy ireo. Ety am-piandohana aloha dia efa hazavaiko anareo hoe aiza ho aiza ny toerana misy anay. Aty amin'ny Espace Bel Air Vontovorona aty no misy anay. Lalana mankaty amin'ny RNA aty raha ohatra hoe tia hankaty nareo dia malalaka tsara mihitsy aty sady somary calme kely izay. Dia izay ary fa manasa anareo hanaraka ny vidéo hatramin'ny farany dia ndao ary. Bonjour Ndry. Bonjour Souf. Ça va? Oui, ça va, et toi? Ça va tsara. Tsara be za. Elaela be tsy hita zay. Teo ihany e, teo ihany. Taiza zao zany hoe tsy nahita an'izany hoe taiza e? Teoko nandeha miasa rehetrarehetra iny. Zay ve? Ie. Dia ahoana? Tsy haiko. Efa ela tsy nahita anao ohatran'ny nalahelo kely anao zay. Nalahelo kely fotsiny. Ie mihitsy ko. Dia ahoana izany? Dia malahelo aho. Dia? Hoe elaela tsy hita ianao. Ay hoe. Ah, androany aho izao eto ah. Eh, faly be aho miaraka aminao eto androany. Za koa izao faly be satria ianao faly. Ok. Dia ahoana, inona no nataonao izay elaela izay? Ah, izay elaela izay. Ankoatran'ny asa moa izany. Ankoatran'ny asa ve? Ka iny moa izany carrière dia tsy maintsy hoe milofo ao anatin'ilay izy fa izay eto izany tena nataoko. Inona moa ny asanao? Be dia be ny asako. Be dia be mihitsy ny asa ataoko. Ohatra hoe? Za zao anatina agence anankiray ah, agence de mannequinat, photo sy figurante. Ah bon? Ie. Mafinaritra izany. Ohatran'ny tsy haiko intsony. Tadidio koa tsy dia nanana occasion ndresahana raha tsy izao. Raha tsy izao. Dia za indray mba hanontany anao izao. Ie, ianao indray manontany satria za tamin'iny nihaino ny valin-teninareo moa izany. Ie, satria ianao nanontany. Ie, dia anjarako indray izay tianao anontaniana izany afaka anontanianao anahy. Indray izay tiako mihitsy. Ah, izay manodidina ny côté tsy dia tena hoe. Ohatra hoe ianao. Momba anahy, ie. Ah, hoe ianao no tiako. Menatra be aho. Fa maninona menatra? Menatra aho. Inona izao mahamenatra amin'izany? Ka fotsiny aho ohatran'ny hoe tsy nampoiziko. Tsy nampoizinao? Ie. Ianao izany nisafidy an'ity toerana ity? Ie. Hoe aty mba mahafinaritra. Ianao sao dia te hisotro zavatra? Ie, za misotro zavatra fa tsisy alikaola. Tsisy alikaola? Ie. Ah, soa ihany izany fa misy zavatra efa nicommandiko antsika ao dia j'espère hoe tianao ilay izy e. Ie. Ok, merci beaucoup. Ça va tompoko le boisson teo? J'espère hoe tianao. Efa nataonao tsisy alikaola zany za manko. Tsisy alikaola ka, tsisy alikaola daholo izy. Ny ato. Merci beaucoup. Soso. Tsara safidy. Zay moa zany ao misotro. Ianao moa misotro be? Ah, tsy ny tena zany. Be. Hoy izy hoe tsy toaka lahy fa tia toaka. Ay, dia. Impiry dans le mois rany ianao zany tena hoe misotro? Arakaraka, raha be occasion be le mois de misotro a. De ianao ve mandeha mirevirevy miaraka amin'ny namana sa ohatran'izany? Ie, indraindray. Za zany olona tsy de tia mivoaka alina, tena marina. Tsy mbola niditra boîte hoe mandeha miaraka amin'ny namana sa ohatr'izany, fa indray mandeha miaraka tamin'ny cousine sy cousin no nandeha indray mandeha fotsiny. Taiza nareo nandeha? Tao amin'ny Ethnica angamba. Ary Analakely. Fa ohatran'ny hoe tsy de natao anahy loatra ilay izy, satria tao anatin'izay ohatran'ny hoe hitanao tsy de à l'aise, ohatran'ny hoe mampipetraka fotsiny ataoko de mijery an'ny zareo mandihy. Sotroina. Inona kely? Inona kely izy ty? Aza zao mba tiako ho fantatra momba anao, passion-nao sy ny zavatra ataonao rehefa temps libre anao. Hay, tsara be le fanontaniana. Passion-ko aloha, za passionné amin'ny resaka théâtre. Tsy de zavatra mahazatra sy fantatro. Za efa nandray anjara tamina fifaninanana teto Madagasikara, de indroa lauréat an'Analamanga za tamin'izany. Ah bon? Ie, zay no nahatonga nahita anao niroso amin'ny sehatry ny hoe figurante sy ohatr'izany. Satria efa tato anatiko ilay izy, efa tato anatiko de afaka nitrandraka an'ilay izy tamin'izaho nianatra teny amin'ny lycée. De avy eo amin'izay aho nanao théâtre, de nanokatra lalana ilay izy taty aoriana, rehefa taty aoriana be mihitsy izany, rehefa afaka bac sy ohatr'izany, de nanana occasion za nanao scénariste, de nanao spot publicitaire, efa nanao pub koa. Mbola tsy hitako. Mbola tsy hitanao. Za zao mba te hahita an'izany. Afaka jerenao ao amin'ny page ny Star. Hitanao le publicité an'ny Star faran'le ho an'ny fahaleovantena. Ie, de tao anatin'iny aho rôle principal tamin'iny. Moa zany tsy de mijerijery an'ireny. Mijery aho manomboka izao. Ie. De fa tsy de hitany aho e, tsy de hita anatin'ilay izy satria hitanao sy toerana somary tany anatina toerana boîte de nuit mihitsy ilay izy. Zay koa zany idirako an'ireny fandroany tourner an'izay pub zay, de tsy hita ny tarehako. D'accord. Fa tadiaviko izay tsy maintsy hitako. Tadiavinao mihitsy ve? Ie, misy zavatra ny tarehanao. Misy inona? Misy hamanjana. Merci beaucoup. Tsy misy fisaorana. De ankoatran'izay za ndray mba hanontany anao. Juste question fotsiny ty a. Hoe lahy ve tia manao basket? Ie. Ohatran'ny hoe hitahita amin'ny paozinao manko le izy e. Ie. Tia manao fa tsy zavatra araka momba an'io fa milalao fotsiny. Milalao fotsiny. Ie. Ie. De à part an'izay, rehefa temps libre an'lahy de inona no ataon'lahy? Ankoatra milalao téléphone, milalao jeu, de mandehandeha manao la marche eraky ny tanàna fotsiny. Ah, fanontaniako. Ianao ve manao sport? Sport à part ny basket moa zany? Pas vraiment. Za miditra salle indraindray. Ie. Fa tsy de hita loatra. Hita foana io rehefa mitohy. Rehefa mitohy. Efa elaela ihany aho no niditra salle, fa zay indray avy manana fotoana teo aloha teo, de zay indray vao hoe namerina kely, fa le hitanao le miasa de tsy de temps libre loatra. Zay koa aloha. Ohatrohatr'izay anay rehefa mianatra moa zany tsy de misy hoe temps libre matetika be fa. Eto amin'izay ary za anontany hoe, satria za tamin'iny tsy nivalianao an, de anontany amin'izay eto hoe aiza amin'izay ianao mianatra? Tsy maintsy mamaly ve zany? Tsy maintsy mamaly kosa. Voilà, ao amin'ny NTH aho mianatra. Firy année moa ianao? M2 aho zao, vao hipasse M2, vita stage. Tourisme et hôtellerie moa ilay avy? Ie, management en tourisme en hôtellerie. Ah, za koa hitanao tamin'ny vao afaka bac, de en fait ny tena nanaitra be anahy tamin'ny voalohany iny, tena hoe ny zavatra tena tiako a, ireo anankiroa filière anaiky nataoko, tsy nanao an'ilay izy indray za taty aoriana. Fa nanino? Salasala, hitanao le hoe sao de diso filière. Koa zany saika misy point commun tsika. Point commun, ie. Mahafinaritra kosa zany. Ay, de za koa, za tena olona tia meme be mihitsy. Point commun fanindroany indray zany. Hitako mihitsy ny anao. Za meme foana. Ie. Za koa tsy de tia tezitezitra, de meme. Miezaka mifalifaly foana. Miezaka mifalifaly, zany mihitsy zavatra tena tsara, mifalifaly, mifaly tena. Tsy maintsy ko fiainana efa. Efa tantara be mbola ho triste be zany hoe tezitezitra foana ohatran'ny tsy mety. Dia aparan'izay. Nisy fotoana nahatsiaro anao. Zany ve? Ie. Dia nahatsiaro anah ianao dia. Nisy namako izay nijery an'le émission tamin'ny voalohany iny. Dia hoy izy ohatran'ny fantako ity vehivavy ity. Tena marina ve zany? Ie. Ahoana no nahafantarany azy? Amihany ianao. Iza? Ie. Erika. Erika. Meilleure amie-ko. Vehivavy? Vehivavy. Izay ilay meilleure amie-ko tamin'ilay resaka iny. Ah, le hoe manan-jo hanana meilleure amie e. Ah. Za moa zany izay sisa efa ohatran'ny hoe mpizoky zandry mihitsy. Ah, dia ianao moa tsy manana problème côté hoe raha manana meilleure amie le. Tsy afaka ny handrara anao mihitsy aho raha hoe manana ianao, za ve manana dia. Ok. Ah, za zany plutôt côté hoe namana amin'ny lehilahy. Ah, tsy tena hoe meilleure amie be fa naleoko ny anahy minamana amin'ny lehilahy indraindray. Zay minamana amin'ny vehivavy satria hainao ihany izay vehivavy. Ie. Ohatr'izany zao ianao minamana amin'ny lehilahy dia ny anahy koa mantsy ny namako vehivavy no betsabetsaka kokoa noho ny lehilahy. Tsy haiko zany izay hampandroso fa manaiky aho. Ie. Ok, amparan'izay ny fanontaniana. Amparan'izay, ianao ve tia sakafo? Ah, tena tia misakafo be. Zany ve? Ie. Dia mety possible ihany zany ny amintsika raha hoe hoentiko mi-date ianao ohatra. Ah, ndao aloha, ndao aloha rangahy hisakafo dia hita eo. Ndao ary. Ok.